Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, Swalla la la, drink, swalla la la. Za rery ve sa ianao koa mahatsapa fa rehefa le sendra tsara be iny ny paozinao an? Volonao tsara pasoka amin'ilay malama hogo tsara mihitsy an! Ny akanjonao amin'io ohatran'ny avy nampanjaina tao amin'ny comment ça va? Ny tarehy voaloko tsara, ny volomaso nasiana coupe ohatran'ny hoe dégradé carré plongeant milatsaka. Hatramin'ny foto koa amin'io voahosotra vernis. Amin'iny fotoana ianao ilay manao manja be iny, journée aminao amin'io hoe tsisy n'inon'inona intéressant mihitsy mitranga aminazy, milamina be, hoe journée ordinaire e. Nefa rehefa ilay paozinao misavitaka be misy programa tampotampoka iny, ny akanjo anaovanao amin'io ohatry ny hoe ny akanjo nosamborinao tamin'ny mamanao eo am-pamafana kaomaody, dia ilay volo ny kaopinao, dia volo amin'ilay chignon tsy mankarary. Dia hoe tarehinao amin'io atao hoe effet naturel efa hita izao fa tsy mety aminao ilay naturel. Bref an, paozinao nandeha natory teo ary an mbola metimety sy tsaratsara kokoa mihoatra an'le paozinao andeha hiakatra rehefa ianao le maika be iny. Fa amin'iny fotoana ianao le mandeha iny an, hitanao ao ny ex anao an, ny rafivavinao an, dia le bandy nikaoty anao tamin'ny terminal rehefa nampifilafilainao dia amin'io izy miaraka amin'ny sipany an, bomba be ny paoziny. Dia mbola tsy vitan'izany an, fa ny harivan'iny an nisy plan tampotampoka nataon'ny namanao an, dia amin'iny fotoana iny ianao ilay mba le hiteny hoe. Za rangah mba atery aloha hody hisolo akanjo an! Dia asian-dry zalahy an'ilay hoe. Mety akia izao an! Tsy hitako izay olana, sady tsy hisy olona fa tsika samy tsika ihany. Dia mandritry ny alina tontolo sy amin'ilay soirée iray manontolo ianao mitapify kely sady tsy mahazo aina amin'ilay tsy matoky valeur mihitsy. Tsapanao ve izany?